Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Akanjon'ny fahafatesana. Tantara nosoratan'i Njaka Ali. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Angola-pitia. Niaraka tamin'i Tojo Randria, Sinez ary Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy fitiavana. Akanjon'ny fahafatesana. Andro voalohany. Tonga ato an-trano indray aho ity. Dia mbola tsy tonga indray papa. Shh, mankaleo koa izany ka. Dia ohatran'izao foana ve izany isan'andro miala maraina dia tsy mody raha tsy alina. Za kosa aloha tsy hahavita hahandro sakafo eo izany e! Tena tsy vitako izany. Aleo andrasana atsy amin'ny salon atsy aloha. Mila miresaka mihitsy izay mianaka mantsy androany. Gasy! Gasy ô! Papa! Hay ve ndry ato ihany e? Ehe. Neveriko mbola tsy tonga anie. Papa, za ange tsy mpody alina ohatranao e! Zay indray ndry a! Be dongodongy. Fa misy zavatra tadiavin-dry ve e? Humm, tsisy ry papa a! Fa ny fahafozanao fotoana ho anà fotsiny no ilaiko. Tena hitako niova mihitsy mantsy ianao hatramin'izay nahalasana an'i maman izay. Miala maraina dia tsy mody raha tsy hariva, amin'izay indray tsy misy na dia indray andro aza tsy esanao. Tsy andro alahady, tsy andavanandro, tsy andro fety. Dia za rery foana kosa ve no avelanao ato e? Kasia. Mba marariny kosa ve zany e? Za anie miasa e! Hain-dry ihany ny asako. Malagasy Sady FM. impiry moa tato no nisy mpiasa nefa tsy ndry foana no nandroaka azy? Nefa reny mba tokony ho naman-dry ato. Ka tsy mpiasa ange ny ilaiko ry dada e! Sady ireny mpiasa ireny saika hoe ratsy toetra daholo ry zareoko. Mahita anao maty vady dia mitady hisary adala hiaraka aminao. Ity ianao koa moa amin'izay dia tsy mahalala menatra fa someby sy be rivo ny ralovan'dry kala. Eiss. Hitako izany. Ok izay ny sermon ry Kasia a. Ianao ity koa dia efa nanomboka be famaliana sy mahay vava mihitsy tato ho ato an. Efa lehibe tokoa moa nareo ko. Ka matoa ange miteny dia misy tsy mety ny ataonao ry papa e. Adinonao mihitsy ny maha zanakao anah. Mba tadidinao moa hoe oviana izao tsika niara-nisakafo? Ka. Hitanao fa tsy mahateny ianao? Malagasy FM. Ka be re ny asako dia tsy manana fotoana amin'izany intsony aho e! Azafady. Ah, tsy manana fotoana? Ny tena marina ry papa dia tsy manana fotoana ho an'ny zanakao ianao a! Kanefa dia hitako isan-kariva miaraka amin'ilay madama be iny, miara-misakafo aminy eny amin'ny restaurant. An? Tsy. Tsy nampoizinao indray iny ô! Fantatro daholo anie ry papa ny ataonao rehetra any ambadika any e! Zary ka sia aza anaovanao sermona lava eto a! Fantaro tsara fa efa tsy eo intsony ny reninao. Za lehilahy. Tsy mahavita tena fa mila namana. Ianao tsinona tsy afaka novadiako mihitsy. Andray ry papa. Za anie tsy manakana anao amin'izany e. Fa ny mba hanomezanao lanja na maha zanakao anah no ilaiko. Mila an'izany fitiavana indray izany aho ry papa a. Tsy zaza intsony ianao ry kala kely ity a. Andray. Ny zaza no mila an'izany. Ary aza hidikidiranao intsony ny fiainako. Ataoko fa tsy misy maha ory anao ato a. Ka aza be monomonona intsony fa mankaleo. Tsy te handre resaka ohatran'izany intsony aho. Aleo aho hamonjy fandriana fa tsy. Papa a! Papa hoa! Tena lasa ihany izy marina. Tena niova tanteraka papa. Noheveriko hoe mba hampiova azy ireny resaka ireny. Haiko moa kay ka vao mainka nanampy trotraka aza. Lasa nisotro sy nifoka izy. Imbetsaka koa izy no tsy mody raha tsy maraina. Ary ny tena tsy zakako dia ity fiovaovan'ny vehivavy isaky ny mihetsika ity. Tena hoe tsy fantatra intsony e! Isan'andro isan'andro dia miova foana. Ary efa entiny ato an-trano mihitsy aza izany. Malagasy FM. Tena mila miteny an'azy ka. Sao dia hanimba ny tokantrano kelinay mianaka mantsy izao. Ah, sady an'izay iny fa tonga izy. Papa, fa inona foana ity ataonao ity e? Hanomboka indray ity alakely ity a. Mbay andanako fa aza be sermol eo e. Papa a! Zay malala. Dia mandany andro sy misary adala amin'ny karazam-behivavy ohatr'izao ve izany ny niafaranao? Sao dia mba tsy rariny kosa ry papa a! Fa tsy rariny daholo e a! K'izaniko! Mba manao izay reviko a! Mandalo anie izao fiainana izao e! Sa ahoana ankizy ery? Eh, hita ho lesy. Ary ianao ry tovovavy dia tsy mba mahay manaja tena fa mivarotra ny tenanao amin'izao rehetra hita izao. Tsy mendrika ny hidiranao ato an-tokantranonay. Mandidy anao aho hivoaka ny tranonay. Malagasy FM. Ahoana koa izany le? Manilina tsara. Mivoaka izy e! Tsisy mivoaka izany eo e! Fa inona moa izany no mbola hiainan'Inkala makorely ity eo e? Ndeha hoa mivoaka any! Tena sody mba tsy rariny kosa vavan'Ikala maivakisaka ity izany Ravika a! Gasy a! Mananatra anao a! Akobony teo io vavanao mitsôtsôna io fa fialako eo a! Aa tsy te hahalala an'izany aho ry papa a! Tsy handeha izany ity! Aleo atosiko any mihitsy! Allez! Kay! Tena sank'ala ity! Raha tsy mama dia petrafako teo tsy a! Aleoko rangahy sipa hiala. Kay! Papa a! Sahaza anao tsara izay e! Dia sahanao ve? Aza madina tsy falao elao mihitsy ianao ity a! Dia vitanao hatramin'ny kasi-tanana anah ve ry papa? Ka mihoatra vefy ilay ataonao ka! Lasa ianao mivoaka any fa tsy te hahita ny salovatavanao a! Papa a! Zao rangahy lasa ilay sipa teo. Zao ry kala kely ty a! Tsy atakaloko an'i Lorraine zany raha ianao. Ka mandeha any raha fa hanimba ny fiainako eto fotsiny e! Allez! Papa a! Papa oa! Lasa e! Eny ary e! Andeha ary tadidio fa hanenenanao izao fandehanako izao. Veloma ianao Andriamatoa Victor a! Lasa any koa e! Aza manirikiry. Ary tsy ilaiko miverina eo intsony ianao. Ndeha mandeha any amin'izay mahafaty anao any. Dia ho aiza re aho izany e? Aleo mandeha fotsiny aloha e. Courage kindririka sy aho. Aleo misintaka mihitsy aloha sady leo an'izao fiainana tsy misy maminy izao aho ka. Hay moa izany ka tsy ny vola sy ny harena ihany no mahasambatra kay eto amin'ity fiainana ity. Mba mahatsiaro fangirifiriana ihany koa na ny mpanana aza. Tena tsapako izany teo aminay sy papa. Vao lasa maman dia niova izy. Marina hoe tsy nisy nahaory ahy tokoa fa ny fitiavana no tsy mba nety satria lasa nitady fitiavana tany ivelany izy. Any ka adino fa hay moa misy zanany ao mila azy, mba mila ny fitiavany, mila ny tambitaminy. Saingy indrisy. Ndao hirika sy ahy. Iza koa moa no azon-dry anteherana eo e? Namana? Reny ny ankamaroany ny haka izay mamy any amin-dry fotsiny ny tanjony. Tsy naman-dry raha tsy mahatolotolotra. Ny havana moa samy lavitra daholo. Eh, raha mba teo manko izao maman a, dia tsy nizaha loatra an'izao aho. Soa fa nanao plein aho vao niala tany an-trano sady mba nivatsy vola misimisy hatao sakafo. Ny akanjo koa efa mba nitondra ihany aho. Dia aiza izany aho no hatory anio alina? Hamonjy hotely ve? Anka, tsy ho any aho ka. Aleo rangahy mianavaratra any any anaty ala mangina any izao no tsy misy manelingelina sady inoako fa milamina koa any. Tiana tsara fotsiny ny fiara. Izay mihitsy rangahy no atao a. Tena mila fitonian-tsaina tanteraka aho manko manoloana an'izao olako izao. Tena aleo izay mihitsy ny atao e. Aleo mianavaratra any. Tena efa lasa lavitra ihany aho. Odry, fa maninona koa izany fiara izany? Tena ohatran'ny misy tsy milamina ity. Hum. Tena maty tampoka. Fa maninona ary e? Ah, andraso aloha midina jerena mihitsy hoe inona no mahazo azy ao ka. Hum. Tena tsy hitako izay marina ato. Sa mi-chauffe ve? Aa, nefa raha izany tokony hidonaka be ko. Misy anjely kely diso lalana indray ity raha Hervé a! He! Ah, fa maninona ity izany e? Ah, ay mpanina ny vammany. He! Lasa atonony iny aloha. Ah, ianao androany rasipa kely a! Hum. Ah, bonjour princesse. Bon, bonjour. Ouais, fa... Ah, toa taitra be ianao, hein? Ka ianao nipoitra tampoka avy ao aorianako ao ko. Hay ve, azafady ary raha nanaitra an-dry e. Fa maninona eto sa misy olana amin'ny fiara, hein? Tena tsy haiko fa ohatran'ny nijanona tampoka izy ity kanefa tsy hitako hoe inona no olana ato ko. Hum, andraso aloha jerena izany e. Ah, tsy mampaninona anao? Ah, tsy olana mihitsy ka. Ao ary e. Hum. 91.4 Hay misy Malagasy circuit FM. ato ko. Tena mila asiana isolant kely tiako. Eny e, izany hoe mila fonosina fotsiny iray amin'ireto. Ah, andraso ary, ity misy barnadera. Ein, mety ity ka. Andraso. Zay, zay e. Ao, ao, demarreo amin'izay hoe. Ao ary e. Oay, velona tokoa ity. Tena soa ihany fa nandalo ianao fa raha tsy izany an, tena taraiky irery taty ankodahoda taty aho. Mankasitraka indrindra re ry. Ataovy hoe Hervé fotsiny akia dia efa milamina. Ah, misaotra betsaka Hervé a. Ohatrinona izany no omeko anao? Afaka antsoinao fotsiny koa aho hoe Cassie. Aa, tsisy isaorana akia Cassie a. Sa aza mandoa vola izany fa. Fa ahoana e? Ity fiainana ity nge tsy voatery hoe vola foana akory e. Ianao koa anie mba nisahirana tamiko e. Aa, ok izao fa hay ndry ity tena tsara fanahy be ko. Hervé ty koa o. Ary tsy vitan'ny hoe tsara anarana sy tsara fanahy fotsiny fa manja kely tsara tarehy. Aza dia be filaza eo rehefa tsisy an'izany a. Ary ianao ty aloha andeha ho aiza e? Ah, izany hoe andeha anatsimo any akia. Ah. Misy trano hojereko izay any mantsy e. Ah, ka andao miakara ary fa lalako ihany anie iny e. Hay e. Sady mba ho fisaorako anao koa. Ianao ty toa tsy mety homena vola tsinona ko. Ary sao dia mba hanenenan-dry ary ny hitondran-dry anà an? Ah, fa hanenenako ahoana re? Ka za nge olona tsy hay ndry akory na olona tsara na olon-dratsy e! Hay ve e! Ka olon-dratsy ve ianao dia nanampy anà fotsiny teo ka? Andao miakara dia andeha tsika ka! Hay, ka andao ary ko! Fa Hervé ty ve mipetraka ety e? Ee, hitandrio tendrombohitra rakotra ala io. Io. Aiza? Io e! Ah! Ein, dia ao ambadika io misy anay ka. Hay! Ee. Tsy mampatahotra be ve any? Ah, zay ihany no tsy mahatahotra mankany ka. Fa ahoana? Fa nareo raha hoentina any aloha tokony hatahotra ihany e. Satria maninona no hoe tokony ho zay no hatahotra ka? Ko satria nareo vahiny ko. Hafahafa mihitsy koa ity tovolahy ity izany ka. Izany hono dia mampiomehy anazy. Ah, dia nanina taty fotsiny izany ianao ka? Hum, ka nijerijery sao dia hoe misy anjely diso lalana mila fanampiana ohatran-dry taty ko. Tena manomboka matahotra ka. Mampatahotra ity Hervé ity. Ndry tokoa aloha mba haninona hitady loza aty e? Shh! Leon'ny miaina re a! Mankaleo ahy ny rivotra iainako ao an-tokantranonay dia naleoko nitsitaka mihitsy aloha. Tsy tia ahy ny raiko, ny reniko koa efa maty rahateo. Izany ve? Ie. Izany hoe Malagasy FM. ohatran'ny mitady fahafatesana izany ndry? Mety hoe mitovitovy amin'izay angamba. Ohatran'ny hoe tsisy dikany amiko intsony ny fiainako ry Hervé a! Humm. Tafahoana izany ny tia sy ny manina ko. Sokina manatona afo ndry ry kalakely a! Dia miomàna fa raha tsy maintsy ho faty any ndry a, dia haka ny anjarany aloha izahay. Mihomehy irery indray izy. Ohatry ny hafahafa ka. Aa fa zao ki ry Kasy a! Ahoana? Andao atero aho. Eo aloha eo misy lalan-tany dia eo mivily tsika. Tena tsy tonga any alavitra be any kosa ry Hervé a! Andray! Raha ny tsy fisalasalako nanampy an-dry taty Akodahoda aty ve dia sahan-dry ny andahan'izany e? Aa tena. Tsy manaiky an'izany kosa ka. Ka. Aa, tsy maintsy aterin-dry any an-trano aho ka. Tena mitady hivadika ity fa aleo mitady hevitra. Jereo fa tena romotra be mihitsy izy. Aa, aleo miandry misimisy olona dia mijanona. Eto misy toerana mba misy olona. Aa, aleo angamba tsika aloha somary mijanona kely eto Hervé a. Aa, aa, tsy ilaiko mijanona eo ndry. Hitan-dry ity, hitan-dry ity. Toa, toa antsy. Eh, antsy tokoa ity. Ary gorobako amin'ity ny kibon-dry raha vao mijanona eo ndry. Ao, tohizo ny dia, alefa! Nidiran-doza koa, tafahoana tamin'ity ka sao tsy afaka hanao n'inon'inona intsony. Hay tena olon-dratsy ity. Ary aza mieritreritra ny hitady hevitra hafa fa tsy hitsitsy an-dry mihitsy aho dia efa miteny aho izay a! Eny re a! Ny paosy ity marina. Dia inona moa izany fa dia tsy maintsy manaraka izay lazain'ny tiako. Eo, eo amin'ny vy miankandrefana. Eh. Ah, ary aza mandrandry fa tsisy tokony atahoran-dry izany ety e. Sady ndry rahateo koa nge efa nisafidy ny ho faty any e. Ka tsy aleo ve mba mamela fahasambarana kely ho an'ny bandy aloha e. Mba mianoka fahasambarana faraparany akia e. Tsy vanona ianao ry Hervé a. Tena mila mitady hevitra aho ka. Zao a, afaka an'ity lalana ity tsika dia mivily somary mianavaratra manaraka lalan-tany, ao alohaloha ao. Ah, misy antsy anankiray amin'ny andanindroa amin'ity lalana ity. Inona re no ataoko e? Aleo rangahy aviloko any ny fiara izay lalany any lalany a. Otry, ary matory ve ndry izany e? E, fa hivilo aiza izy ity, an? Aa, ka rehefa samy ho faty ihany ry Hervé dia aleo miara-maty a! Eh, tena hantsana be ity! Ajanòny hoa efa vonoiko eo tena a! Ajanòny! Lavaka be io! Tsy hamelako izany ity e! Malagasy FM manolotra ho anao izao. Akanjon'ny fahafatesana. Tantara nosoratan'i Njaka Ali. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Iaina Tantely, Angola-pitia. Niaraka tamin'i Tojo Randria, Sinez ary Fahendrena Raherinambinina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy fitiavana. Akanjon'ny fahafatesana. Malagasy FM 91.4 Megahertz. FM 91.4 FM 91.4.